Tafiditra ao anatin'ny fialan-tsasatry ny Noely ny sekoly ambaratonga fototra amin'izao fotoana izao. Tsy vitsy ihany koa izy ireo nefa no mikarakara fety aman-danonana nentina namaranana izany telo volana voaloha izany. Entina ihany koa hitsenana ny fety Noely sy ny fetin'ny farantaona ao anatin'izany ihany koa ny fizarana ny bulletin de note na ny filazam-pahaizana ho an'ireo ankizy madinika isan'ny nisongadina tamin'izany ity arahantsika ity. Entina amaranana ny telo volana voalohany amin'ny taom-pianarana 4-5 dia saika niroso tamin'ny fanatanterahana fety mifanandrify amin'izany ireo sekoly tsy miankina tamin'ity androany ity. Nanatanteraka izany teo anivo ny collège Mbintsoa Agadikely. Nietsika taon'ny collège Mbintsoa androany dia Noely ankizy famaranana ny telo volana voalohany. Ny Noely dia efa fanaonay isa-taona izany anehoan'ny ankizy ny zava-bitany nandritra izay telo volana izay. Ny Noely tsy hoe atao navesarana ny fampianarana fa fanohatra amin'izay ary hoe mba entin'ny ankizy manamaivana izay amin'ny fotoana fianarana rehetrarehetra iny dia rehefa misy malalaka kely dia manomana ny Noely amin'ny volana desambra. Ankizy dia manao hiry izy tsy enjery izy dia rehefa avy eo izay mizara ny bulletin vokatry ny asa nandritra telo volana dia mametrapetraka kely ny ho amin'ny telo volana manaraka indray misy teny fampifehezana kely arak'izay vita tamin'ny taom-pianarana telo volana voalohany izay. Nandray anjara teto avokoa ny kilasy tsirairay nitondra ny talentan'izy ireo ka tsy nivoana tamin'ny loha-hevitra dia nifankalazana ny fahatongavan'ny Noely ny teto. Nivoana tamin'ny fety fanaon'ny sekoly isan-taona ihany koa ny teto anivon'ny Monte Cristo Analamahitsy izay nampandray anjara ny ankizy isaky ny kilasy. Ankoatra ny dia dia misy ihany koa ny fanaovana hira sy tsianjery. Aorian'ny fety-arahan'ny ankizy sy ny ray aman-dreny tahak'izao moa dia misy hatrany ny fizarana ny bulletin de note ka eo vao miditra tanteraka amin'ny fialan-tsasatry ny fetin'ny Noely sy ny farantaona izay aharitra 2 herinandro eo ireo mpianatra.